Representazana tamin'ny fasahinareo ny joro tamin'ny reny atsatra izay natrehana ireny tanteraka tokoa ny fifankatiavana ary ny fifanomezan-tanana izay matomatesantsika ary no tanterahanareo sy ny porofonareo izany nanomboka tamin'ny alatsinainy ny toy omaly atalata ary androany isika dia mifankahita eto indray prof zany fa mbola tsy refy lay afo miredareda amponareo ny amin'ny fitiavan-tanindrazana ka dia misonay mihitsy no miantefa izany fihetsikareo zany ary manome toky anay zany fa tsy ho ela dia ho vitatsika izao tolo lay raha manana izao fa fotoana mampangetaheta ny fahalalahana eto amin'ny tany sy ny firenena izao fahalalahana haneho hevitra satria tsapako tsapanay menakavy fa ianareo vahoaka malagasy dia mananjo ary manana adidy saropiaro ny amin'ny hitondrana n'izao raharaham-pirenena izao satria firenenareo io fotoana ihany koa nefa izao ilantsika sy iverenana amin'ny filaminana sy ny fitoniana volana maro taona maro tepitepy aia mandrindriranatsy isika rehetrarehetra ka tokony efa iverina amin'izany fitoniana sy filaminana izany isika mba hahafahantsika miatrika ny adim-piainana zay me mafy isan'andro isan'andro mba hahafahantsika manatsara ary mahatonga ny ao an-tokantranontsika eo hanara-penitra haraky ny fanirintsika tsirairay avy fotoana ihany koa nefa izao zay ahitantsika ny fahasairana anareo vahoaka malagasy kanefa na dia sahirana aza ianareo na dia ao aza ny zavatra mampitaintaina anareo dia mbola tonga ianareo samy joro sahala amin'izao na dia ao anatin'izany fahasairanan' izany aza dia misy ny zavatra tianareo ampitaina aminay izay mpitaritolona anareo misy ny tianareo ampitaina amin'ireo izay mitony tena ho mpitondra ny vahoaka malagasy rehetra dia mijoro manatanteraka izany ianareo kanefa kosa zavatra kely foana rehefa ao anatin'ny fahasairanana sahala amin'izao isika dia mampirehitra ny fahatezerantsika vahoaka noho izany nanapa-kevitra izahay fa dia hotohizana izao tolona izao aloha nanapa-kevitra izahay fa dia ny fampiresaka tamin'ny ireo tompony andraikitra atao amin'ny ity tanàna n'Antananarivo ity mba hanome toera malalaka antsika ary efa nanterina izany taratasy izany izay nisoniavy ny ankilafikery telo miaraka amin'ireo vonjokery miara-miasa amintsika napetraka izany ka mba hahafahantsika manana sehitra hanehontsika ny hevitra aloha hitondrana amin'izao fitondrana firenentsika izao ary indrindraindrindra hifampiarovantsika satria betsaka ireo mpanararoatra mampalahelo ny mahita antsika vahoaka malagasy mizaka ny tsirariny ny herisetra ny faneriterena etsero ny adim-piainany efa mafy mbola vesarany faneriterena sy ny tsindry azonena ataon'ireo mpitandro ny filaminana ka hoy izahay hoe enoy tsara ny toromarika manomboka rampitso isika efa nilaza fa tsy mijanona eto amin'ny itony toerana itony intsony ary tsy maintsy ataotsika izay andrenesan'izao mitony tena ho mitondra ny vahoaka malagasy izao
ni eta eta tsika vahoaka malagasy mba tena hivoahantsika ao anatin'izao krizy izao ka mba hahafahantsika miadana mampiadana ny ao an-tokantrano sy ny vahoaka rehetra eto amin'n'ity tany sy firenena malalantsika ity. Afatra foy no atao amintsika izany rehetra izany araky nefa voalaza sy notenenin'ireo rehetra zay nanentana antsika teo. Ataontsika ao anatin'ny filaminana, ataontsika ao anatin'ny fahendrena, asehontsika fa azo atao tsara ny mifandresy lahatra, azo atao tsara ny mampandresy ny hevitsika ao anatin'izany filaminana izany, fa rehefa ry zareo no miantsy ady mihitso manantena kosa izahay fa vonona koa ianareo. Ianaranako an'izao fitenenana foy izao dia ny toky omenanareo fa tsy amelanareo irery izahay ary porofon'izany ny fahasahina ny joro ny seho ary ny atrika zay tokony ny antre tamin'iny herinandro fetomboan'ny herinandro iny. Inonay ko fa ianareo dia tsy amelana io irery ianjaianja irery ary anjakanny fiery famiretana ary tsy miara isika raha tsy tena tanteraka ny famerenana ny tetezamita iarahana rehetra ankatoavin ny fianakaviambe resam-pirenena ary indrindraindrindra afahantsika mamerina ny ara-dalàna eto amin'n'ity tany sy ny firenena ity. Mahereza tompoko lahy, mahereza tompoko vavy.